Ijery ny tontolo ny fampianarana sy ny serasera kosa isika anisany sehatra ny roborobo fatratra moa tao anatin'ny taona vitsivitsy tokoa izay ny serasera efa misy ireo sekoly ambony manofana mpianatra ho matianina eo amin'ny ity sehatra ity izay sehatra isan'ny antoky ny fampandrosoany ny firenena iray tokoa. Anisany sampam-pampianarana mahasarika tanora maro ankehitriny ny serasera na ny communication. Mbola vitsy kosa nefa ireo sekoly ambony manana izay sampana serasera izay. Anisany nirotsaka voalohany tamin'izany ny sekoly ambony GSI. Fampianatra matianina fitaovana raitra ary fampiarana no atolotra ny sekoly ireo liana amin'ity sampam-piofanana communication ity. Ny lalam-piofanana multimédia communication zany ato amin'ny université GSI dia marihana fa izy rery manana an'io filiale multimédia communication io ary tena akaiky ny tena réalité ny tena zava-misy any amin'ny orinasa izy io miara-miasa amintsika daholo ny orinasa tseratsera rehetra ny gazety ka eo ny ahafahana milaza fa ny mpianatra mbola tsy mahavita fianarana mbola manao stage raha dia efa voatazona ny anivony reny hainao manjery reny na miankina na tsy miankina fanjakana. Ny fitaovana moa dia efa hitantsika eo ny laboratoire ataontsika hoe tonga lafatra moa zany eo amin'ny laboratoire multimédia mbola misy koa laboratoire de recherche connecté sur wifi ahafahana manao travail de recherche ka dia mahitanantsika zany fa mbola misy ny fidirana amin'ny 23 octobre zao ny concours dia amin'ny 4 novembre ny rentrée 2013 dia miandry anao ny multimédia communication sady mahazo tombony ianao amin'ny informatique multimédia nefa koa mahazo ny communication journalistique sy ny communication multimédia. Ny serasera dia tosika lehibe ho an'ny fampandrosoana ary tafiditra indrindra amin'izany ny asa fanaovan-gazety ny fahitalavitra. Mitaky andraikitra betsaka nefa izany asa fanaovan-gazety izany ka mitaky olona tsara ofana matianina amin'ny asany. Fantatra ny sekoly ambony GSI tsara izany ka maro amin'ireo mpianana navita fianarana tao amin'ny sampana communication no maharesy lahatra avy hatrany ireo mpampiasa.